Tovovavy zany nomeko ny hatanorako, voatojo azy aho dia avy hatrany nihetsiketsika ny adalako. Zany vehivavy zany navahako tanatiny maro, fa nampifaly izy, nampitomany, ary tena hita fa nasaro-piaro. Tsara tare matomambabo ay, tsara tare no tsara fanay, tsy hitanareo nefa tsy aiza fa eo anilako eo. Mibanjinay, mandray ny tanako, manorokay, miantso ny anarako, tsy renareo izaho nefa to mandrelay feo telo. Na i Pelazy na i Mamitiana de samy vehivavy tena mavarena, eny samy kanto, eny samy soa, ny momba azy reo voatantara avokoa. Fa i Tongatonga zalina kingara fatra, sady ngoza be izy sady ko be tratra, tsisy tare tsy volony fataviny izy, ngoza be fa kozatra ny vadiny. Fire olona voalazako ireo de inoko fa tsy fantatrareo, fa izao malala tsara marasany matoa mitantara. Azafady ry dada malala fa miantso ny zanakao, tsy fantatra anao na mihaino tsy mino ahy ianao. Iza moa no hampita ny teniko aminao any am-pasana any? Fa ny olon-drehetra nafarako tsisy hita fa tany de tany, tsy nisy niveriny intsony fa de restory sy renoka. Manadino ny tsirony tany ve rehefa nisitaka de hiverina nefa tsy afaka midy radio moa ny fasana? Kalokalo ry sisa no azoko atao mba hitafatafaty isan'andro aminao, dada malalo, mampamangy amin'ny rehetra any zay sanatria reny miadaladala ny revokorevoko ihany. Ny toaka re mazana tena fandrika malama, mahatonga fahotana, ota be tsy hainton'olona. Ny toaka re indrisy, ny soa vitany tsy nisy, fa vao mainka ko mampisy olana eo amin'ny fiarahamonina. Marobe ireo mafia mbola misotro ihany, misotro ihany, na efa hivarina any akady aza mbola misotro. Tsy mety fa efa tena miankin-doha, ka ny maraina vao mifoha mangovingovitra. Andro voalohany nahitako an'i Jesosy tery amin'ny tobin'ny taxi brosy, de tsy vasakosy avy any Mahitsy angamby izay na Ambohidratrimo. Ny fiara nitondra azy nirimorimo, tonga nitsena azy daholo reo mpino. Ny fiara nitondra azy nirimorimo, tonga nitsena azy daholo reo mpino.